Asabotsy faharoa folo Desambra roapolo amby roa arivo magnano mbola tsara antsika jiaby ankasitragna daholo salagnitra ilay misafidy hagnara-baovao eto amin'ny télévision malagasy ke antsovagna antsika jiaby hagnaraka hatramin'ny farany ny antsipirian'ny vaovaontsika amin'izao fiarantsika izao. Mbola mitazona ny sainy maro ny akon'ny fifidianana loholon'i Madagasikara izay natao teto amin'ny tany ny République de Madagascar omaly 1 Desambra roapolo amby roa arivo nahatratra 20 isanjato moa zany ny tahany fahavitrihan'ireo mpifidy vaventy manerana ny nosy ny teto Antananarivo renivohitra moa no ambany indrindra tamin'izany satria dia 20 isanjato ny taha ampahavitriana fa efa feno 100 isanjato moa ny vokatra vojimaika voaren'ny CNFB andeha hoarantsika ny famitinana entiny Aurelia Rafrenga avy hatrany. Faritany ansiranana birao fandatsam-bato 7 amin'ny 7 no voakirakira. Mpifidy voasoratra anarana 710 tonga ny fidy 770 vato fotsy 4 vato maty 10 vato manankery 720 tahapahavitrian'ny mpifidy 970 isanjato. Antoko politika Irmar nahazo 270 isanjato. Indépendant Le Moine Soloniaina Hermanna ray faingo 130 isanjato. Indépendant Bematana Martin 570 isanjato. Faritany Fianaratsoa birao fandatsam-bato 520 amin'ny 520 no voakirakira. Mpifidy voasoratra anarana 470 sy 3 tonga ny fidy 7 amin'ny 3 vato fotsy 520 vato maty 20 vato manankery 450 sy 720 tahapahavitrian'ny mpifidy 570 isanjato. Antoko politika Indépendant Fanorolahy IAD nahazo vato 770 isanjato. Groupement de PP isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina nahazo vato 170 isanjato. Faritany Toamasina birao fandatsam-bato 20 amin'ny 20 voakirakira. Mpifidy voasoratra anarana 450 sy 700 tonga ny fidy 520 sy 700 vato fotsy 10 vato maty 30 vato manankery 770 sy 700 tahampahavitrian'ny mpifidy 520 isanjato. Antoko groupement de PP MMM nahazo vato 720 isanjato. Indépendant Mbairay aotra 20 isanjato. Groupement de PP Irmar nahazo vato 270 isanjato. Faritany Mahajanga birao fandatsam-bato 120 amin'ny 120 no voakirakira. Mpifidy voasoratra anarana 520 sy 700 tonga ny fidy 2,500 vato fotsy 800 vato maty 20 vato manankery 770 sy 700 tahampahavitrian'ny mpifidy 420 isanjato. Antoko politika atokana groupement de PP isika rehetra. Faritany Toliara birao fandatsam-bato 120 amin'ny 120 no voakirakira. Mpifidy voasoratra anarana 70 sy 2 tonga ny fidy 320 sy 2 vato fotsy 500 vato maty 300 vato manankery 530 sy 2 tahampahavitrian'ny mpifidy 970 isanjato. Antoko politika Indépendant VMM nahazo isanjato 420 IRD nahazo isambato 570 Faritany Antananarivo mpifidy voasoratra anarana 720 sy 700 sy 2 tonga ny fidy 720 sy 200 sy 2 vato fotsy 700 vato maty 4 vato manankery 300 sy 2 tahampahavitrian'ny mpifidy 170 isanjato. Ny antoko politika isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina nahazo isambato 370 ny antoko MMM nahazo isambato 450 isanjato. Ny antoko Indépendant Faly nahazo isambato 700. Efa miresaka an'izay fifidianana loholon'ny Madagasikara izay hatrany isika dia nisongadina tamin'ireo gazety mpiseho isan'andro izay voaranay teto amin'ny télévision malagasy ny akon'izay vokatra vonjimaika mahakasika ny fifidianana loholona izay eo ihany koa ny vaovao eo amin'ny confédération africaine ny baolina kitra ary ny mikasika ny lalàna mifehy teti-bolam-panjakana 120 amby 2 arivo. Nosorandriamanana no tondra amintsika ny andindin'izay.
Totosa omaly ny fifidianana loholona tateriny gazety Androany ny vokatra tsy mbola ofisialy mifandimby mitarika ny lisitra natolotry ny MMM sy ny IRD eto amin'ny faritany n'Antananarivo sy Toamasina hoy gazetiko raha toka ny kandidaty tsy miankina no mitarika any Toliara faharoa hoy l'Express de Madagascar. Voahaja amin'ny ankapobeny ny fizotry ny fifidianana loholona tamin'ireo distrika nanatanterahana izany omaly hoy Aora. Ambaran'ny gazety ankoatr'izay fifidianana izay ny tontolon'ny baolina kitra afrikanina tafaverina ao amin'ny Confédération africaine baolina kitra na CAF ilay filoha teo aloha Issa Hayatou lan'ny komity mpanatanteraka ny alakamisy lasa teo ho filomboninahitra. Vaovao manodidina izay fanatanjahantena izay ihany misy manary sy manototra ranontany eo alohan'ny kianjan'ny Maki Andotapenaka hoy gazetiko. Nanambara ny mpitantana ny Malagasy rugby fa misy fantsona lehibe sy lakandrano eo amin'ity toerana ity saingy raha mitoy izao fanotorana izao dia mety ho tsentsina avokoa izy ireny ary ho tondraka ny kianja. Eo amin'ny pejy politika ny gazety Midi Madagascar ny mety ho fandrafetana ireo mambra ny gouvernemanta malagasy amin'ny taona 2024. Tateriny Midi Madagascar ihany koa ny fanamafisan'ny fifandraisana eo amin'ny Madagaskar sy Chine tamin'ny alalan'ny fanomezana fanampiana iadiny amin'ny Kere izay misy any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Ankoatry ny firenena sinoa dia vonina ifanometanana amin'ny malagasy ny vondrona europeanina sy ny sampandrara misahana ny fampandrosoana eo anivon'ny firenena mikambana amin'ny famonjena ireo mponina ianjadin'ny Kere any atsimo hoy Aora. Ny gazety Madagaskar laza manasongadana ny lalàna mifeny teti-bolam-panjakana 2024. Isan'ny lany teo anivon'ny antenimieran-dolona ny teti-bola ho an'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ho 520 miliara ariary atokana ho an'ny vaksiny. Vary 3 sy 4 alina taonina no tonga ao amin'ny seranantsambo ny Toamasina, ny 1 sy 1 alina taonina amin'izay hamatsina n'Antananarivo sy manodidina raha toka ny 2 sy 1 alina taonina ny any Toliara sy ny tapany atsimon'ny Nosy ho ihany Madagaskar laza. Amaranantsika ny feo gazety Androany ny fisorohana ny lozam-pifamoivozana iaran'ny sazy ireo mpitondra moto manao haroloha fampiasa amin'ny fanamboaran-trano na satroka tsotra ireny. Tsy maintsy voaharo tsara amin'ny rivotra sy orana ny vatana takina ny kiraro manara-penitra izany hoe misy vy ary voarara ny mitondra entambe. Izay ny maresaka an-gazety fa io malafiny sosialy kosa dia haompana amin'ny fametrahana paikady hamongorona ny tsy fanjery-tsakafo any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy ny dinika nataon'ny filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka teknika sy arabola dinika izay natao omaly ho toy ny fionana tamin'ny 9 novambra lasa teo. Ito jo fanomezana sy Andry Rajoelina ny tatra amintsika ny andindiny izay. Raha ny taremarika farany dia olona misa 8 alina sy 3 hetsy sy iray tapitrisa no ianja din'ny Kere ary olona misa 5 hetsy no sokajiana ho isan'ireo tratrany tsy fanjarian-tsakafo lalina. Mitentina 80 tapitrisa dolara no ilain'i Madagasikara ahafahana manampy ireo olona tafalatsaka anaty anohanina lalina ireo ka anisan'ny filana maika ny famatsiana rano fisotro madio sy ny tohana ara-tsakafo ary ny fanampiana arabola azy ireo. Nentina nametrahana paikady anatanterahana izany indrindra ary mba ahafahan'ireo mpiara-miombonantoka manampy an'i Madagasikara araka ny tokony ho izy ity fiona teo amin'ny filoha Andry Rajoelina sy ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy arabola ity. Je sais que nous avons la même vision et que on sent vraiment que vous êtes là pour nous ne sommes pas seuls, mais vous êtes là aussi pour nous soutenir. Et ça, c'est important aussi pour nous, afin qu'on puisse vraiment avancer, ça nous réconforte. Et maintenant, il faut juste coordonner les actions, afin qu'on puisse vraiment avoir vraiment l'objectif et le résultat que nous voulons atteindre. Ireo mpiara-miombonantoka tetsaka ilan'izay na ny fahavononany hanampy an'i Madagasikara amin'ireo asa rehetra ho atao
amin'izay ady mikire any Atsimo ny Nosy izay. Notre conseil d'administration a approuvé les 100 millions de dollars hier. Donc je pense que je disais à ma collègue la ministre de l'eau hier qu'on va tout faire pour mettre en vigueur ce projet. Comme vous me le dites souvent, votre succès, c'est notre succès aussi. Et j'y crois personnellement. Raha ho an'ny fitondram-panjakana manokana, efa misy ireo asa mandeha any an-toerana, efa tany toerana ny Prime Ministre, toy izany ihany koa ireo ministra rehetra voakasika. Aujourd'hui, par rapport au nombre et par rapport à la situation qui vraiment, je peux dire qu'il y a une aggravation totale sur place par rapport au nombre des personnes qui se trouvent sans assistance aujourd'hui. L'État, on s'organise, d'où on a dit qu'il fallait mettre les centres nutritionnels et médicaux pour regrouper les personnes, pour qu'ils ne soient pas éparpillés, parce qu'aujourd'hui, le problème, ils ne savent pas où aller. Il y a des communes qui sont vraiment abandonnées aujourd'hui. Donc tout ça, c'est pour vous brosser. L'État est maintenant présent. Tout ça, cela nous montre vraiment notre engagement. Et depuis, les dirigeants se sont succédés à la tête de l'État, il n'y avait pas eu autant d'engagement, en fait, des gouvernants au sein de l'État. Nanamafy ny filoham-pirenena, ny tsy maintsy iarahany rehetra mientana, ary ny tanjona hoy izy dia ny amongorana tanteraka ny kere any Atsimo ny Nosy sy ny fahaleovan'ny tena ara-tsakafo ho an'ireo vahoaka. No tsindriny manokana ny hanatsarana ny fiara-miasa sy ny mangarahara amin'ny fitantanan'ireo fanampiana. Fa eo amin'ny lafin'ny fahasalamana kosa dia natratra efatra ny namoniany teto Madagasikara, 710 ny tranga vaovaon'ny coronavirus tao anatin'ny herinandro, izany hoe nanomboka ny 4 Desambra hatramin'ny 1 Desambra ny antsipirintaritra avy amin'ny CCO ireo tateriny Priska rakotonandrasana amintsika. Toy izao indray ary ny fivoarany andotanisa momba ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara teo anelanelany 4 Desambra 2020 ka hatramin'ny 10 Desambra 2020. Tranga vaovao 410, 5 ny sitrany, 4 ny namoniany, 760 kosa ny fitambarany fitiliana vita teo anelanelany izay 4 Desambra 2020 ka hatramin'ny 10 Desambra 2020 izay. Raha atao ny kajikajy dia mahatratra 401,2 isanjato ny tahapahasitrana, 0,3 isanjato kosa ny tahan'olona mitondra ny tsimokaretina. Raha totaly kosa ny olona nitondra ny tsimokaretina COVID-19 teto Madagasikara hatramin'ny 13 Martsa 2020 ka hatramin'ny 10 Desambra 2020 lasa teo dia tahaka izao. 7,507 ireo efa nitondra ny tsimokaretina. Ny 2,709 no efa sitrana tanteraka, 9,307 ireo mbola manaraka fitsaboana, 7,509 kosa ny fitambaran'ireo namoniainy. Ary raha totaly ny fitiliana vita teo anelan'elan'izay 13 Martsa 2020 ka hatramin'ny 10 Desambra 2020 izay dia mahatratra 5,509 rehefa nampiana ny 3,710 fitiliana natao tamin'ny 4 Desambra 2020 ka hatramin'ny 10 Desambra 2020 lasa teo. Fa hahazo CSBD manara-penitra kosa ny eo amin'ny distrika ny Marilambo mbo fanatrarana ilay hoe fahasalamana manakaiky vahoaka rehefa napetraka moa zany ny vato fototra amin'izay asa izay. Vao tateriny solitenany TVM ao Marilambo. Totosa soamasara ankehitriny ny fametrahana vato fototra amin'ny fanorenana CSB manara-penitra aty amin'ny distrika ny Marilambo. Anisan'ny vina izay napetraka ny fitondram-panjakana ankehitriny amin'ny hoe fahasalamana manatona vahoaka izy ity. Sy diso zara amin'izany ny aty amin'ny distrika ny Marilambo. Tsika tia Marilambo zany tsy diso anjara tamin'izay fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena izay. Fa amin'izao vanim-potoana izao zany dia raha tsika mahita fa tsy onontsony zany zavatra zany na karazana fampanantenana pokaty fa tena asa tena hoe mitoka tonga aty fotony amin'izay hoentina natsarana ny fahasalamam-bahoaka zay. Ka dia anisan'ny sorana lehibe ho an'ny filoham-pirenena
Andriamatoa Andrajoel no itsonjovany fanady ato hoe aty amin'ny faritra tena hoe lavitra aza Marolambo dia tsy mikely soroka izy ary tsy mitandroasa sarana, manaparitaka mametraka an'izao fotodrafitrasa tsara sady ilain'ny vahoaka satria ny fotodrafitrasa moa dia atao manara-penitra ary efa hitantsika eo amin'ny sary zany tsaran'ny asa amin'ny fotodrasa manara-penitra azy. Trano mirefy 10 metatra sy 420 cm ny halavany ary 10 metatra sy 13 cm ny sakany. Ahitana efitra fito izy tia ary efa amperinasa tanteraka ankehitriny ny entreprise Erjibate avy any Toamasina amin'ny fagnatanterahana ny asa. Fa ho an'ny eo amin'ny distrikany Anosy Beanala kosa dia fitaovana fitehirizana vaksiny sy kojakoja ara-pijabona maro no natolotra izay avy amin'ny fitondram-panjakana dia ny vata fampangatsiahana miisa 12 no natolotra ho azy ireo araka izao vaovao tateriny Rasoatina Francia izao. Nahazo vata fampangatsiahana na réfrigérateur miisa 12 izay mandeha amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro na panneau solaire ny CSB2 sy CSB1 ato amin'ny faripadidim-pahasalamana Anosy Beanala. Tonga nanolotra ireo fitaovana ireo ny alakamisy 10 Desambra taona 2024 ny solom-bavam-bahoaka ny Anosy Beanala Bernardo Germain izay fiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny solom-bavam-bahoaka eto Anosy Beanala no nazahoana ireo fitaovana ireo. Amin'izao fanolorana amin'ny fomba ofisialy izay fitaovana azo tsina tamin'ny fitondram-panjakana izay tariny filoha Andry Nirina Rajoelina ary miaraka amin'ny ministra fahasalamana satria mikasika fahasalamana no resatsika eto. Eto dia amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka ny tenako izay voafita anatin'ny distrikt'ny Anosy Beanala dia misaotra makasitraka ny fitondram-panjakana amin'izany fahatsiarovany sy fijereny indray ary indrindra efa manomboka amin'ny todi-doaty amintsika Anosy Beanala zao ny fitondram-panjakana mijery sy miaino ny feontsika ary volazako tamin'izay dia ny fitondram-panjakana dia miaino ny fitarainan'ny vahoaka ary efa miaino ny feon'ny solombavam-bahoaka amin'izany fampandrosoana isan-tsokajiny anatin'ny distrikany Anosy Beanala. Tsara marina fa natao hitehirizana vaksiny sy anamboarana kojakoja ilaina amin'ny vaksiny entina lavitra no tena ilana ny vata fampangatsiahana mandeha amin'ny herin'ny masoandro na panneau solaire izao. Fa hivadika amin'ireo lafim-baovany toe-karena kosa isika hamoahana sata mifehy azy ireo mpisehatra amin'ny famokarana ronono amin'ny faritra Vakinakaratra ny vohitra izany nandritra ny atrika asa ny rahandreo mpisehatra tamin'ny KZF atao Antsirabe nandritra ny 2 andro. Norovarabarjona no nanoany fanadihadiana makasika izany. Mila mahazo tombotsoa avokoa ny mpisehatra rehetra amin'ny ronono fa indrindra ireo mpiompy noho izy ireo tena ny karakara voalohany ny fahazoana ny vokatra. Ny famoahana sataife ny seha-piariana ronono no ezahina atao mba ifampitsinjovana ara-drariny. Mila mahazo tombotsoa avokoa hatrany ny mpamokatra ny fotony mpanera maro samihafa satria fivelomana io sy ny indostria izay mamelona sy manome tombon-dano amin'ny ekonomia eto amin'ny firenena. Ireo sehatr'asa ray manontolo tokony samy misitraka ny tombotsoa anatin'ny ronono indrindra ihany zareo mpamokatra ny tokony sitraka voalohany tombotsoa azo amin'ny famokarana ronono ataony. Amoaka chartre de lait eto Vakinakaratra. Ataontsika anaty chartre ny norme eto amin'ny région, ataontsika anaty chartre ny fitsinjovana n'ireo mpamokatra, ny fitsinjovana ny indostria. Velombolo ireo mpiompy tamin'ny hevitra notapahana anatsarana ny asany. Ny fanatsarana hiatra amin'ny tatsaha, hotohanana ny tatsaha mpamokatra masom-boly vilona dia hotohanana koa amin'ny findramam-bola ahafahana mampisakafo ny omby. Ny amerenana ny hery ara-toe-karena entin'ny ronono aty Vakinakaratra no tanjona. Fa nisy nitra tao amin'ny faritra arovana kosa ireo mpitrandraka volamena ao Betsiaka Atsiranana ny roso tamin'ny fanalana azy ireo avy hatrany ny tompony ndraiky mpanjakana any atoerana Jean-Claude no mitaritra ny andindiny vaovao. Olo 5 no nisambory nanaovana famotorana amin'ny fitrandrahana volamena agnatin'ny faritra arovana Analamsary sy nampisy korontana ara-piarahamonina ary 20 am'zato ireo fatana izay tsy maintsy nitotofana nagnanaovana zegny fitrandrahana tsy ara-dalàna izegny tagnatin'ny faritra arovana ity. Nisy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ataon'ireo olona aty an-toerana ataon'ny faritra izay arovana
efa elaela ihany zany ny nanaovandry olona roa ny fitrandrahana tato nidina taty zany ny avy ato amin'ny fitandronana filaminana izay isy tambaran'ny polisy ny gendarme ary ny miaramila eto zany dia manafatra zahay zany ho antsika izay mbola manana eritreritra hitsofoka ato dia efa mampitandrina sady zay fa tsy handefitra zay ho an'izay olona mbola mieritreritra niditra ato na hitrandraka zany fa dia ho mafimafy ny fanasaziana ankoatra ny fisamborana. Talohan'izao hetsika izao dia efa nisy ny fampiresahana nataon'ny ramatoa ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy tamin'ireo mpitrandra tao agnatin'ity faritra arovagna ity ary nagniraka ny ialagna agnatin'ity faritra ity satria noyau dur na ny avokavoko ny faritra arovagna io faritra misy fitrandragna io. Efa miresaka an'izay fitrandrana harena kibon-tany zay antsika dia misy olombitsy mibodo ny toeram-pamakim-bato amin'ny commune Ambohimanambola districtny Betafo dia manao antsoavo moa zany ireo mponina mba ahafahan'izy ireo mitrandraka malalaka araka izao vaovao entiny namanay Tsinjo Mahenina izao. Velo taraina mafy ireo mponina ao amin'ny commune Ambohimanambola districtny Betafo ny amin'ny tsy fahafahan'izy ireo mitrandraka firy intsony ao amin'ny kariera Anjanabonoina noho ny afitsiky ny olombitsy mibody ny toerana. Mingavo ny filoham-pirenena mpitondra fanjakana rehetra fa raha mba misy mba fitserana aty amin'ny vahoaka zany ny fitondrana dia mba aleo mba ho vahoaka mihitsy ny hitantana vahoaka ny hitrandraka mahazo nitrandraka malalaka mba tsy asiana biby fatahorana na raha-matahora amin'ny jandarma na maramila ao amin'ny kariera io zany fa mba hitrandraka malalaka mihitsy zany. Efa nisy ny fitarainana nataon'ny reto mponina ireto hoy ny ben'ny tanàna Ambohimanambola. Manapirofo izany fitarainan'ny président Pokotany rombifolo izay tonga eto am-pelantananay ihany koa ary namafisoko ihany fa misy ihany koa ny fitarainandreo vahoaka eny fotony mihitsy izay tonga ary reny sofinay tonga eto amin'ny commune Ambohimanambola ary ny lalàna ihany koa dia mametraka tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitantanan-draharaha sy fiambelana ara-panjakana ny asa amin'ny resaka fikojakojana ny vato izay misy ao amin'ny faritra iadidiny ny commune anankiray. Fantatra fa tsy manana atota taratasy ara-dalàna akory ahafahana mitrandraka io toeran'io ireo olombitsy ireo. Fa handeha hoany amin'ny faritra Menabe kosika amin'ity vaovao manaraka ity nahazo ny anjara jiro izay entina manazava ny eny an-dalambe eo amin'ny districtny Manja ao anatin'ilay hetsika dia be ny fahazavana ataon'ny fitondram-panjakana malagasy. Rambelson Erika Gervais no hitatra amintsika ny andindim-baovao. Anisan'ny sitraka ny jiro an-dalambe izay hanazavany lalana ny distrikany Manja araka ny vina ny filoham-pirenena amin'ny alalany dia be ny hazavana izay karakaray ny jirama. Mazava avokoa ny any anelanelan-trano izay efa antaony maro no tsy nahitana hazavana. Tonga tokoa eto Manja ny hazavana ary hitatsika fa resaka hazavana izany dia miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa izay tafiditra ao anatin'ny vina ny filoham-pirenena voalohany amin'ireo teboka 30 ireo satria rehefa mazava ny tanàna dia mihena ho azy ny asa andriolahy ko dia mandry fahalemana ny vahoaka. Izay no isaorana ny fitondram-panjakana amin'izao fanatanterahana ny vina ny filoham-pirenena izao ko dia zava-dehibe ho anay eto Manja no misy ny hazavana. Ny saotra izao hoe zaka nataon'ny fitondram-panjakana izao moa ny mponina aty an-toerana. Afaka nitahotra sy ahiahinay noho ny fisian'ny jiro marevaka maneran'ny tanàna amin'ireo asan-jiolahy satria efa mazava ny tanàna dia misaotra ny fitondram-panjakana amin'ny fanomezana jiro amin'ny distrika Manja. Zava-dehibe ho an'ny distrikany Manja ny fisian'ny hazavana izao izay manome endriky ny tanàna raha teo ihany koa. Fa eo amin'ny lafin'ny fitaterana kosa dia manomboka mirongatra indray ny loza-pifamoivoizana izay mitranga an-dalambe amin'izao vanim-potoana manakaiky ny fety izao ka manamafy ny fepetra fisorohanan'izany ireo tompona andraikitra amin'ny foibe patry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro ao amin'ny faritra atsimo atsinanana araka ny vaovao tateriny namana mpiara-miasa aminay any atoerana. Anitra ny fanaramaso eo anivon'ny ministera ny fitateram-bahoaka manoloana an'ireo sy fanaran-dalàna maro hita eny anivon'ny fitateram-bahoaka toy ny taxi bros ka fototra iray mahatonga ny lozam-pifamoivoizana hoy ny avy amin'ny ATT ny vesatry ny entana entin'ny fiara anankiray izay mihoatra lavitra ny tokony ho izy
esy andaniny ihany koa nisy fitandremana madinidinika. Miakatra indray zany ny tany loza mpifamoivoizana amin'izao akatroko ny farafaran'ny taona zao a dia manomboka hita taratra tsikelikely indray fa manomboka iverina any amin'ilay fahazaran-dratsy amin'ilay entana misavovona be ndra entana tena mazefatra. Zany hoe ireo entanareo zany a dia tsy tokony hiakatra tsony a eo amboniny fiara fitateran'olona na taxi bros. Noho ny fahitany ministeran'ny transport an'izay a sy natonga an'zareo namory nanao visioconférence moa tamin'izay. Hoainjana ny fampiarana ny sazy ho an'ireo mini mandika izany. Zay tratra miliaka mbola mandika an'izay lalàna izay efa nampahafantarana zay a dia miditra amin'ny fanasaziana entitra zany a ny ministera amin'izao. Tafasangana teto ihany koa ny komity mpitantanana ny toby fiantsonina fiarakodia izay hamaritra ny fisipika ifampifehezany samy tatitra nambara teto ihany koa fa miakatra ho 5,4 ny sarandalana vangendrano Fianarantsoa raha 2,4 izany teo aloha. Toizantsika amindreo lafim-baovao sosialy mifandraika amin'ny hazon'olombelona ny fiarahana hanamafy ny fampanajana ny hazon'olombelona ho andreo voafonja ny avy eo amin'ny sampandaraha miandraikitra ny fonja ao Mahajanga ezaka moa zany izay nisongadina nandritry ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny hazon'olombelona. Nanao ny fanadihadiana Niaina Romeldina sy Adriel Brice. Tamin'ny alalan'ireo zo fototra misa valo etsika sy fietsika maro tokony ananan'ireo voafonja no nentina nanehoana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona teto amin'ny fonjany Mahajanga. Izy izay miezaka manakaiky ny fametrahana ny fanajana ny zon'ireo voafonja raha oharina amin'ireo fonja lehibe eto Madagasikara. Raha miditra amin'ny antony fonjany Mahajanga ianareo dia mahita izay fampanajana ny zon'olombelona izay no ezaka no masonay ato andro amanalina. Tsy hoe voafonja izy ireo dia tsy sitrakan'izay zoma olona izay. Araka ny fantatra dia ny zo fivezivezena miditra sy mivoaka no nesoro ny fitsarana aminy izay no voafetra aminy fa ny zo ambiny dia sitrahana zato isan-jato. Isa-taona dia tsy diso anjara amin'ny fanomezan-danja ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona toy izao ny fonja eto Mahajanga tao anatin'izay 9 taona izay nanome tosika sy mifanometanana amin'izy ireo amin'ny fanatanterahana ireo hetsika samihafa ny humanité inclusion na ny handicap international tamin'izany. Tamin'ny 10 Desambra moa no andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona fa omaly 12 Desambra vao nankalaza zany ry zareo tao Mahajanga no lafin'ny ara-potoana fa nosatarina tamin'ny commune ao Marlambo ny fankasitrahana sy famporisiana ny tokantrano mendrika salama izay fiara-miasan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny tetikasa access vaccine amerikana arabola Michel José no hitatra amintsika ny andindiny zay. Tokantrano miisa 2 tato anatin'ny commune Marlambo no nitolorana loka sy fankasitrahana avy amin'ny tetikasa access no izy ireo na afen'ny fepetra mahatokantrano mendrika salama azy. Izany no totosa izay niarahana tamin'ny tetikasa access sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny mpiara-mombonantoko tsara ny manamarika fa ny tetikasa access izay vasian'ny firenena amerikanina vola. Maro ny tombosoa azony reto tokantrano reto tamin'ny fagnarahana ireo fepetra maro isan-karazany ka nahatonga azy ireo tonga tamin'izao tanjona izao. Marina moa fa izao hetsika natao androany izao dia santatra mbavarany ihany fa idina eny anivon'ny commune tsirairay avy sy ny fokotany tsirairay avy sy eny amin'ny ankohona tsirairay avy ato anatin'ny district Marlambo. Ny tantsika moa amin'ity fankalazana androany ity zany dia mba ny ampobobotsika ny fisian'ireo tokantrano mendrika salama sy mpankatỳ mendrika salama izay ho taratra ny fivoampetsika sy ara-pitondran-tena eny anivon'ny fiarahamonina eto amin'ny district Marlambo. Tsara ny manamarika fa nandritra nyity lanonana ity dia nisy ihany koa ny fizarana fitaovana sy fanamiana ho an'ireto mpanentana ara-pahasalamana ato anatin'ny commune Marlambo.
fa izao koa sika dia iresaka ireo vaovao eo amin'ny lafiny fanabeazana na hazo fitaovam-pianarana toy ny kitapo, kahier sy penina sy ny maro hafa ny mpianatra marefo ara-pivelomana atao amin'isy hoe zay Tsaravony Marizanina ao amin'ny district ny Mandritsara ao fanomezana zay avy amin'ny tetikasa CFFM miaraka amin'ny Mahefa miaraka araka izao vaovao hoentiny George Harrison izao. Mpianatra marefo ara-pivelomana miisa 720 menada avy ao amin'ny CG Tsaravony Marizanina aty amin'ny distrikany Mandritsara no ntolorany Mahefa miaraka kojakoja entina miatrika ity taom-pianarana 24 araiky amin'ny 24 ity. Vous n'êtes pas seul pour surmonter les défis dans la vie. Et c'est pour ça que nous sommes là, mais aussi de booster, renforcer vos compétences de la vie pour vous-même de prendre les bonnes décisions, de continuer à vous mettre les efforts dans les objectifs que vous avez pris en termes de la réussite pour l'éducation, la réussite professionnelle et les autres opportunités dans la vie. Mahatsara fampahasarana ny ray aman-dreny sy ny mpianatra izay nitolorana ireto fanampina reto ka makasitraka ny mpanome. Pasotra betsaka ny Mahefa miaraka zany nanome zay fitaovana ho an'ny mpianatra. Tena mahatsapa zay zany afaka jaliny amin'ny fitaovana na amin'ny alalan'ny fitapona maro isan-karazany. Pasotra betsaka nareo fa vogno zay zany agnaraka reo fepetra zay nomena rezahay. Natolotra indrindra reto fanampina ireto ny tanjona atondra reto mpianatra zay marefo ara-pivelomana ireto tsy tsoka andaharana amin'ny fianarana indrindrandrindra tsy hanambady alohan'ny fotoana. Iverina hany amin'ny district Nosy-Benal sika amin'ity vaovao manaraka ty fa mifandraika amin'izay tontolon'ny fanabeazana izay hatrany nahazo fanomezana toy ny fitaovam-pianarana sy lelavola avy amin'ny député ny Nosy-Benal ireo mpianatra izay nahazo ny laharana voalohany tamin'ny fanadina mpanjakana CEP tamina zapy anankitelo tany toerana etsika moa zany izay natao mba fana mampirisika sy manampy ireo mpianatra ireo Rasoatina Fransa trana no mitatra amintsika ny andindiny zay. Mpianatra miisa 5 izay nahazo ny laharana voalohany tamin'ny fanadinana CPE tao amin'ny zapy telo dia ny zapy Ambodimerana, zapy Ambatoranana ary zapy Longozabe no nitoloran'ny solombavam-bahoaka ny Nosy-Benal fitaovam-pianarana toy ny cahier, stylo ary crayon ny alakamisy 10 Desambra taona 2024 lasa teo. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny lelavola 3 alina ariary isaky ny mpianatra mba ho fanampina ireo ray aman-dreny ny mpianatra amin'ny fanohanana ny zanany. Ho an'izay mpianatra voalohany isaky ny centre d'examen dia omeny solombavam-bahoaka fitaovana toy ny stylo, crayon, cahier ary misy vola koa izay amin'ny fofeny fitiavana ny anolorana zany. Izany dia aprisika antsika rehetra mba hiezaka, aprisika antsika koa hianatra. Na izanatra zany nefa tiako nilaza fa tamin'ity taona ty dia ny mpianatra rehetrarehetra zay nala CPE dia nomeny solombavam-bahoaka chocolat dolidoli. Ankoatr'izay dia tsy diso anjara ihany koa tamin'ny fanampina ara-pitaovana ilay zazalahy tsara noty indrindra tamin'ny fanadina mpanjakana BBC farany teo. Anakatonantsika zay hapejiny fanabeazana izay dia manampy ny tanora amin'ny fitadiavana asa ny fikambanana ny hoaviko au défi ao Antsirabe amin'ny alalan'ny fampianarana teny anglisy no hitondran'izy ireo an'izay fanampiana ho an'ny tanora izay. Rina Bakoromanana no nanao ny fanadihadiana. Taorian'ny fiofanana arak'asa sy ny fianarana teny anglisy nataon'ireo tanora tao amin'ny hoaviko au défi nandritra ny 5 volana dia notanteraina ny fandraisana ny andiany voalohany tamin'izy ireo. 15 jours zay no nanomboka nandray ny fampianarana dia amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny recrutement tanteraka azo lazaina tena tsara zany ny vokatra tany amin'ny 9 isan-jato no afaka nisy zany fitsikely ny tsy afaka. Deuxième vague zay rapitso amarana n'ilay ankizy rehetra ato amin'ny sabotsy fa nyainga rapitso eto Antsirabe dia tianay fotsiny mampafantatra fa misy le fampianarana ary tsisy zany aronaka zany manana ny protocole de partenariat zahay
ny rahana tamin'ny CSS Menine Mada. Io no solotena eto Madagasikara izay misy any Andriamatoa Rakotoarizara ny DG-any. Mbola ny hoaviko Odefi Reriany no mahazo ny fankatoavana avy amin'ny mpiara-miombona atoko avy any Amerika hatreto. Amaranantsika ny fiarahana dia indesinay any amin'ny distrika ny Maivatanana ao nahazo préfet vaovao ny ao Maivatanana hafaritra Betsiboka efa vita omaly no afaka omaly moa zany afaka omaly izay famindra hapita tanana teo amin'ny préfet vaovao sy ny hateo aloha izay mitatra ny vaovao tokony ena Ricardo. Andriamatoa Bazezy Vanimbe Clavela Rousselan ny préfet ny Maivatanana faritra Betsiboka vaovao. Lanonana ara-pirahalaina no natao tamin'ny famindram-pitantanana. Tsikaritra teo ampanantanterahana izany. Tsodrano aleo alasa ny adidy izay andraiketany io no natolotra ny préfet teo aloha général de brigade Randriamanjarisoa Robert. Itsakilan'izay dia nametraka olona ara-pahamiana ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana ankoatra ny asa fampandrosoana. Ao ireo arena maro samihafa izay misy atao anatin'ity faritra ity nefa indrisy misy koa ny mampalaza ratsy dia misy fandriam-pahalemana izay misy eto amin'ity faritra Betsiboka préfecture ny Maivatanana ity ka manentana ary miangavy mihitsy ara atsika tsirairay avy indrindra ny vahoaka rehetra atao anatin'ny faritra atao anatin'ny préfecture manao soroka miara-milanja ary tongotra miara-mamindra andresy ary koa azany tsy fandriam-pahalemana zany. Taorianan'io dia niaona avy hatrany tamin'ny OMC ny tenany nijery ny fomba anatanterahana izany. Tapitra vaovaotsika ankasitragny daholo antsika jiaby salagnitra naharitry hatramin'ny farany akay magnano veloma samy tsara ho manaraka indray veloma tompoko.